Miarabantsika rehetrarehetra tonga soa indray eto amin'ny pejin'ny vondrombavaky ny dian'ny finoan'ny mpitory ny filazantsara na ny VDF. Raha amin'ny anio dia hitantsika angamba ny toerana misy anay aty ambanimbanivola aty misy anay ary mahakasika an'izay indrindra ny lohahevitra izay atolotray aminareo. Tsy inona tsy akory fa ireo karazana kilalao fahiny nisy teto amintsika hatramin'izay eny ka hatramin'izao mety mbola misy ny ankizy aty ambanivola manao an'izany fa ho an'ny ankizy any andrenivohitra mety tsy mahafantatra an'izany dia izay no velabelarintsika raha ho amin'ity any ity dia ara ohatra amin'ny farany ary. Maninanao ary tany malala tsy voto ilay tany afiko any ambadiky ny jitazako ka ny emboninjao mitambesatra anatin'ny voko tomany fa matsiaro anao lay tanin-drazako maninanao ary tany malala tsy voto ilay tany afiko any ambadiky ny jitazako araky ny efa nolazaiko teny ampiandohana dia anisan'ny kilalao nanamarika sy azo lazaina hoe anisan'ny mampiavaka ny malagasy ny ankizy malagasy ireto karazana kilalao ho tanisaiko eto ireto asa raha mbola misy mahatadidy hoe inona moa zany atao hoe tsipato, vitsili, raha osy-jamba, sabaka. Manine matsiaro awe nyanarana we wambavako manine ka manembune kasandra twanao isanandro mtonombavako anisan'ny kilalao nanamarika ny fahazazana maro raha ireny karazana kilalao tanisaiko ireny satria dia tena niteraka fifaliana ho an'ny ankizy teo amin'ny mpiray tanàna izy ireny izany hoe miara milalao ny ankizy dia misy mifiraisakina dia falifaly ankoatran'izay ihany koa nefa nampatsilo sainan'ny ankizy izy ireny ary anisan'ny hoe niteraka sy mitondra voka-tsoa ho an'ny vatana ihany koa satria misy fahazaram-batana natao tao anatin'izy ireny. Raha ny alahelo anao zao no vongariko tsy ampy anoratako izany ny tononkirako fa ny aindrapanay ao anaty no ampiakariko Asandro isanandro mtonombavako asandro isanandro mtonombavako. Mampalahelo nefa ankehitriny dia tena hoe ny alefilazy ireny karazana kilalao ireny maro amin'ny taranakitsika mety tsy mahafantatra amin'ny fisian'ireny kilalao ireny intsony tsy haiko hoe mety ho vokatry ny inona ny anton'izay mety ho vokatry ny fandrosoana be loatra ve sa ireo karazana teknôlôjia izay tonga sy misy eto amintsika kanefa ihany kosa nefany mbola misy ireo ankizy izay mipetraka any amin'ny tontolony ambanivohitra izany hoe aty amin'ny misy aminay izao mbola misy ireo mifaly avanja mampiatra an'izany kilalao izany dia tena izany tena mbola entinay anentanana antsika rehetrarehetra eny indrindraindrindra ho an'ireo izay any andrenivohitra mba hampafantatra indrindraindrindra isika lehibe izay mahafantatra ny fisiany mba hampafantatra ny taranaka fara-mandimbya ny fisiany izany vitsili
misy ihany koa ny zabaka, misy ny raosy jamba, misy karazany be deabe ny kilalao maro izay nafinaritra antsika taloha dia izany tokony ho zaraintsika amin'ny taranakisika. Maninanao ary tany malala tsy voto sanatria tsy ho ataontsika toy ny vahalalana mboka ny tompondray zany ho tsy tia ireo karazana harena sy kolotsaina ary vakoka mahamalagasy. Izany indrindra no antom-pisian'ny kilalao gasy amelombelona antsika indray ary ampafantatra itsika ireo karazana kilalao fahiny, ireo karazana kilalao mahamalagasy. Soloasana dia ny fikambanana kilalao gasy. Ny kilalao gasy moa zany dia ny foronina natao fialamboly merenana indray ny kolotsaina malagasy amin'ny alalan'ny filalaovan'ny ankizy na ny olon-dehibe ny kilalao malagasy, ary natao ihany koa izy ho an'ny tarana ny fahaiza-manao na ny fanatsarana fahaiza-miainan'ny ankizy. Zany dia fahitanay fa tsy voafehan'ny ankizy amin'ny fampiasana ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao, fa mandany hery sy fotoana be dia be ny ankizy amin'izao amin'ny Facebook sy ny jeux vidéo sy ny jeux internet sy ny karazana kilalao maro samihafa. Dia izay tena nahatonga anay namorona an'ilay kilalao gasy dia fikambanana mba hisintomana indray ny ankizy hisindra kely ny tontolon'ny teknôlôjia ka hifantoka kokoa any amin'ny kilalao hita maso. Natao ihany koa izy famerenana indray ny kolotsaina malagasy satria efa tsy tantaratra intsony zany kilalao malagasy zany amin'izao, indrindra ho any andrenivohitra. Fa ny ankizy any ambanivohitra ny vitsivitsy sisa tena manao azy ireny. Dia ny kilalao malagasy dia ny kilalao gasy dia mivony ny resaka famoronana ny anatin'ny ankizy. Ohatra raisitsika amin'izay zao ny taranja fahaiza-manao, satria misy ny taranja anankefatra ao anatin'ny kilalao malagasy. Dia ny taranja fahaiza-manao zao ny zaitra, ny dia, ny mozika, ny tsikonkonina, dia ahafahana mitrandraka ny fahaiza-manao ny ankizy ireny rehetra ireny. Eo ihany koa ny taranja fampiasam-batana toy ny kasikasikapoaka, ny vitsili, ny sabaka. Toy ny vitsili zao dia ahitana taratra ny fampianarana ny ankizy hiara-hiasa, zany hoe ny travail d'équipe izay tena ilaina eo amin'ny fiainana. Dia eo ihany koa ny fampiasa-tsaina toy ny fanorona, ny katro, ny tantara vato. Ireny dia ahafahana mitarika ny ankizy hitrandraka ny fahaizany ny paikady, fananany paikady eo amin'ny fiainana, zany hoe stratégie. Maninanao ary tany malala tsy voto Zao mpiasa tany mpandoa tanàna Voamaray ka maizimbava ny vilany voamonjy indray manolotra ny aina na boky na ny taratasy dia efa fantatra ao anga langeta betsy takambasy ny tanety sy loasa manatsantika miony mamaky vaika makadira misy ahitra tsy voto ilay tany aviko any ambadiky ny tsy tazako ka ny emboninjao mitambesatra anatin'ny foko.
ka dia aditsika rehetrarehetra ary manao ezaka iombonana mba hitehirizantsika an'ireny karazana vakoka sarobidy ireny. Azo lazaina hoe vakoka maha-malagasy atsika izy ireny satria isika ihany no namorona azy dia isika mamelombelona azy dia mampafantatra amin'ny taranaka farany mandimby. Dia toy izay indray ny fandaharana, toy izay indray ny lohahevitra azonay naroso taminareo tamin'ity an'ity. Manaraka isika mitondra lohahevitra hafa indray dia manasa anao hitsidika amin'ny tezy hatrany mametraka amin'ny veloma mandrapitafa tokoa. Manineka manembone kasandra tonao isanandro tonombavako